Miaraba tsika rehetra indray tompoko lasy tompoko vavy amin'izao maraina izao ato anatin'ity fandarantsika ity ankasitrahana ny fiarahanao tsy tapaka aminay talata fadimy ny volana desambra roapolo sy roa arivo mamaraparana ny taontsika satria misasaka sady ny volana desambra hoavy ny fety dia hodila ny taona roapolo sy roa arivo hiditra amin'ny taona raiky amin'ny roapolo sy roa arivo indray isika mamaraparana ihany koa ny fivoriny ny anteny mera-pirenena fivorina ara-potoana sy ny anteny merandolona moa zany fivorina ara-potoana faharoa izay ny tena izy dia aompana amin'ny fandinihana ny tetibolam-panjakana izany asa dia maro ankoa reo lahadinika izay nodinihana nandritra nyity fivorina ara-potoana ity raha tsy resaka afa-tsy ny omaly isika zay nandinihana ny mikasika ireo raharaha mahavoaroroy ny tompona andraikitra politika teto amin'ny firenena ireo ministra teo amin'ny fitantanana teo aloha ary izany dia taorinany fivorina nananganana ny voamiera manokana misahana ny fiampangana manoloana ny fitsarana avo dia niroso tamin'ny fivorina azo ny be sy ny maro atrehana izay nanaovan'izy ireo nitatitra mikasika an'izany asam-boamiera izany eo ihany koa ny hitranga amin'ny ty maraina ity dia ny fifanatrihana eo amin'ny mpikambana ao anivon'ny gouvernemanta sy ny solombavambahoaka zany ka ny zavatra ho atao anatin'izany dia fametram-pantanina sy fandraisana ny valiny avy amin'ireo mpikambana ao anivon'ny gouvernemanta mikasika an'izay asa nataony izay ifampiarabakina aloha sika mialohan'ny hitondrako ny lohevitra satria mikasika an'izay mihitsy ny zavatra ho resahako anareo eto amin'ny zao maraina izao ny anankiray dia mahakasika ny resaka ina ty tatitra nataony ny voamiera mikasika ny fiampangana manoloana ny fitsaranavo ny fizotry ny adihevitra tao anatin'ny fivorina azony be sy ny maro atrehana omaly dia ny faharoa dia iresaka mikasika an'izay fifanatrehana eo anivon'ny mpikambana avy ao amin'ny gouvernemanta tsai kristian sy ny solombavambahoaka ny Madagasikara izay tolorana hira anankiray aloha nareo entina mifandray tanana amin'izao maraina izao dia hiditra avy hatrany amin'ny tsiprian'izay resatresaka izay tsy eny ary omaly dia nisy ny fivorim-be azony be sy ny maro atrehana nataony ny solombavambahoaka teny milapa teny Tsimbazaza io fivorina io dia nandraisana ny tatitra avy amin'ny voamiera manokana misahana ny fampangana manoloana ny fitsarana avo tatitra zay mitondra ny tapaka tao anatin' zany asam-boamiera izany mpikambanao anatin'ny voamiera moa misy 70 nahitana ny folohan'ny voamiera Tsabotkay Honoré Andrea Miakatrarivo Pierrot Fernand Janot Rasolomanana Bebe Olivier Ravonty Tamton Luc Andrianambinina Joarly Tsara Di Marco Ramenason Rio Merci Nasira Julien Rakotor manana Tina Maxime Ralala Sondera Richard Tsimahalefy Alexandrine Mamang Norbert Satra Augustin Rakotonirina Jimmy Joe Ratsimbazafy Alain Ralambo Zafimbololona Fetra zay mpikambana avy amin'ny vondrona politika no nanolotra azy 70 reo andrafitra an'izay voamiera manokana zay zany ny vondrona politika telo misy ao anivony anteny mera-pirenena dia ny RD ny GPR ary ny TIM efa volana vitsivitsy no niasa ny voamiera izany dia nanao an'izay tatitra zay manoloana ny solombavambahoaka omaly
ahafahana mandray fanapa-kevitra amin'ny fanoizana ny asa nataon'ireo anivon'ny vomiera. Ny vomiera zay nanapaka fa manoloana ny asa zay nataony zareo mikasika ny fampangana ny ministra teo aloha Reboza Julien dia toy izao ny fanapa-kevitry ny vomiera. Taoriny ny fandaniana ny famakafakana nentin'ny vomiera de toy izao ny fanapa-kevitra noraisina ary anetanana ny fankatoavany solombavambahoaka. Nanapa-kevitra ny mpikambana ao amin'ny vomiera maro anisa fa tsy atolotra eo anoloany ny fitsarana avo ny fandiniana ny raharaha fiampangana an'Andriamatoa Reboza Razafindravelo Mahavonjy Julien, Prime Ministre lefitra nisahana ny fanajariana ny tany teo aloha. Rehefa zay dia niditra tamin'ny adihevitra izay nandraisan'ny solombavambahoaka afitenenana manoloana ny zavatra misy eto amin'ny firenena. Tao anatin'ny adihevitra moa dia samy nanana ny fanehoan-keviny tsirairay fa ny tena namarana anazy dia tody tany amin'ny fanisana ny isan'ny solombavambahoaka araky ny voafaritry ny lalàna ao anatin'ny tiraraha ty dia mila mahazo ny atsasa-manila ny solombavambahoaka vo afaka mandray an'ilay fanapa-kevitra zany. Rehefa natao nefa ny fanisana dia 7 ny isan'ny solombavambahoaka tonga nanatrika an'izany fivoriana azony be sy ny maro atrehana nandiniana mikasika an'itya fiampangana manoloana ny fitsarana avo ty zany, ka noho izany dia rava zany lay fivoriana fa averina amin'ny andro manaraka ny 17 nyty volana ty zany no zany hoe raha fakapitso no averina hodiniana indray manoloana ny fivorimbe azony be sy ny maro atrehana izany raharaha fiampangana izany. Na zany aza nefa dia tsara ihany ny hainotsika hoe ohatry ny ahoana ny fizotry ny adihevitra satria dia nabe resaka izy ty. Nisy ny fanenjehana solombavambahoaka, fanenjehana mikambana atao anatin'ny vomiera. Zavatra tsy miala moa zany satria malalaka raha teo ny fanehoan-kevitra amin'ny alalan'ny serasera dia mandeha ny adihevitra zany, mandeha ny resaka nandray vola reo mpikambana ao anatin'ny vomiera. Tsy mazava ny asan'ny vomiera, konokononina any ambadika any ny fomba fiasan'ity vomiera manokany ity. Fa ny hafarany nivoaka lay tatitra avy amin'ny vomiera ary io fivoriana io dia napetraka tsara hoe tsy mitovy amin'ny asan'ny vomiera rehetra fa vomiera manokana. Efa misy ny solotena avy amin'ny reo ataotsika hoe vondrana parlementaire isa tokony, misy olotena zany solombavambahoaka rehetra ao anatin'ilay izy de ireo no mivory. Ary teo no somary natonga na samy solombavambahoaka ary tsy nitovy hevitra hoe fa maninona zahay tsy afaka manatrika an'ilay asam-bomiera de satria napetraka hoe vomiera manokana io de efa nanolotry nareo tao anatin'ny vondrana parlementaire misy anareo de reny zany no misolotena anareo ao anatin'ilay vomiera manao an'ilay asa. Ka eto zany de tiako tsindrina fa ny adihevitra ny solombavambahoaka manoloana an'le izy ary mitondra ny fahitany tsirairay an'izany zavatra misy eto amin'ny firenena mikasika an'ity resaka fiampangana manoloana ny fitsarana avo ty. Amma zava-baovao azy dia saika mitovitovy ny fomba fijeriny ny solombavambahoaka hoe aoka mba tsy ho lasa andrakandrana le izy, aoka mba tsy ho lasa valifaty politika le izy, fa zavatra tena mipetraka tsara ary mizotra araky ny tokony ho izy. Satria arak'izay teneniny zay ny toerany ny fandimbiasany fantatra ny tantara nisy teto amin'ny firenena hoe iza nanao inona teto. Tsy voandroany no nisy mpanao politika
na be resaka ny fomba fiasany rehefa tonga tao anatin'ny toerana teo anivo ny fahefana mpanatateraka izy fa ny mpitondra ny fandimby de samy narokoroko ny akabiazany ka noho zany dia ny samy situna ny sainy tsirairay hoe dinio tsara inona ny tena mampety ao anatin'ny fanatsarana ny fiarahamonina politika atsika hoan'ny hoavo ny fanaovana politika rapitso rafakapitso sao iendrika valifatiny zava-misy ka ny fanovana zay tiako hoavy hitomany randrana manendriky ny afitsika sanatria ka lasa hifamaly faty isaky ny misy fitondrana miova eto amin'ny tany sy fanjakana noho ninona noho ny fisiny zay fahafahana mandray fanapaha-kevitra miapanga tompona andraikitra izay ary ny zavatra tiana tsindrina de zao na ny teo aloha na ny ankehitriny de samy nahitana lesoko avokoa satria raha ohatra ka iresaky tsika raha nisy ny tsinety tao aloha ao anatin'izao fitondrany zao koa tsika nahitany zany hoe bonbon 8 milliards d'ariary zany hoe zany a raha ohatra ka jerena ny zava-nisy dia tsy voandroany ary tsy zava-baovao ny madilana hotetenina amin'ny fomba fitantanana sanatria akory ka metraka hoe andao ary fa atao tsy maty manota ny mpanao politika rehefa mahazo toerana fa ny fitsipy-dalao ny tsy mazava hoe rehefa iza de atao hoana rehefa iza de maninona ary rehefa hita foany zany eo amin'ny fomba fiasa ny fahefana mpanatateraka izay manentsika ny hafa fa miaro ny namana hoany zay tonga eo amin'ny fitondrana dia tsisy pentina fa ny lasa teo alohany marokoroko mitondra nefa tsy homandrak'zay de ho avinay manaraka de hiteny hoe zahay koa ny tsisy pentina fa inareo indray ny marokoroko iza teto amin'ny firenena ny tsy nambara fa marokoroko ary iza no masa miteny fa zay tsy nanotaka afaka mitorabato ary zay zavatra zay a no nisotomany ny solomam-boaka tsirairay an'lay fotom-pisainana tao anatin'le izy hoe jereo tsara aloha ty zavatra ty ankoatra ny tsy fahampina eo amin'ny isan'ny solomam-boaka lay fehitrisa zany a fa ny solomam-boaka ihany koa de fa namperitreritra ny rehetra hoe samby manakatra ny tiany mpanoratra ola zay na ao anatiny ty raharaha ty sao sanatria anamaminy arahana beriberiko anisa rana noho izany dia ho alefako enotsika amin'izao maraina zao a ny resaka nataony ny solombavam-bahoaka manoloana ny ty resaka fiampangany ty za tsy jerena antoko fa fanehoan-kevitra no arahantsika marina fa samy avy amin'ny vondrona misy azy avy ny solombavam-bahoaka fa lay fanehoan-kevitra no andao arahantsika hoe inona ny nambaran'le solombavam-bahoaka zany no maly manoloana n'io a raharaha na alefa teny anivony anteny meram-pirenena io zany satria nomena didy hanao ny fiampangana ny solombavam-bahoaka zany atao anatin'ny ty raharaha ty hoe io ary ty le raharaha mahafana de anjaranareo no mampanga an'ireo olo reo fa tao anatin'ny adihevitra nge mialohany nisiny ny fanisana efa nisy ny teny mihitsy ny solomam-boaka namana hoe raha ohatra ka feno ny fehitrisa zala sao de tokony atao latsabato miafiny ty misy dikan'zany misy dikan'zany matoa misy namana solomam-boaka miteny hoe sao de atao latsabato miafiny ty fa tsy atao tsangatanana etoko itenenina amitsika fa lay fiarahamonina eto Madagasikara ny fiarahamonina politika mbola tsy mitovy ny an'ny olona ny velany any ny an'ny olona ny demokrasia efa lasa lavitra ny an'ny olona ny atao hoe tany-tandalana efa lasa lavitra ary ny an'ny olona efa ela no tsy nijery arina-tava any ivelany tsisy an'izany hoe samy kopy de mody mitapy zany
fa rehefa mahafantatry ny olona fa tsy mety io a de miteny zay tsy mety ty ary imbona-kevitra zany iarahany rehetra manaiky zany fa tsy hoe ny tsy mety amin'ny tim de mety amin'ny RD ary ny tsy mety amin'ny RD tsy mety amin'ny GPR ny tsy mety amin'ny GPR mety amin'ny tim tsy zany ny an'olona fa rehefa ozy ny olona tia ny marina de ny marina tokana ihany de manaraka an'izay izy rehetra zany hoe mbola tara ataoko hoe 50 na 70 taona any arintsika raha ampihoarina amin'ny fivoarana toe-tsain'ny olona any amin'ny firenena efa mandroso noho izany dia mila ezaka misy zavatra tokony apetraka mialohany ny atongavana amin'izany misy fanomanana misy fanofanana misy fampianarana atongavantsika amin'izany sy ny fametrahana fitsarana hafa akory ny tsy mety sanatria mety fa ny fomba hirosotsika makany amin'ny fandraisana ny fanapa-kevitra manameloka na iza atao hoe mpitantana no mila fampianarana mila fifampitezana fa tsy azakazahana sanatria hoe ho lasa valifaty politika rapitso rafakapitso manoloana zay indrindra dia isan'ny nandray fitenenana voalohany ny solombamboaka ny manandrina izay nanamarika ny hoe vaovao ity sehatra anankiray fiampangana miainga avy ety amin'ny teny mera-pirenena ity ary ny sitina saindrehetra heritreritra sy andinika lala raha tsika ny teny nataony a manoloana an'izay fandraisam-pitenenana mialohany ny anapa-kevitra teo anivon'ny anteny mera-pirenena zay ndao ary manangatanana ny solombavambahoaka député fanomezatsoa avy any voafidy manandrina misaotra betsaka raha matofoloana ame fitenenana mialatsiny fa somary ety afarafara ety aho miarahabatsika rehetra efa somary nalazalaza fidèle razanam-piera tao amin'ny any tao mba aloha mba laza kely indray eo amin'ity raha ty resaka loi de finance igny ny zava-misy raha matofoloa sy tsika solombavambahoaka raha ny fijery ny tatitra natao teo de efa mahity zahay hoe misy zavatra tsy mazava aminay député tsotra tsy ao anatin'ny commission satria misy hevitra anankiroa samy hafa hitatsika teo noho izany zavatra zany a mampieritreritra ihany zany zay faharoa manaraka an'izay voasambana teto amin'ny firenetsika ny sin'ity HCJ ity haute cour de justice sarosarotra amintsika eto Madagasikara mampiasa an'io lapan'ny demokrasia ity fanapa-kevitra politika no ato mila misaitsaina atsika rehetrarehetra amin'ny fanapa-kevitra ho raisina za tsy miteny hoe alefa za tsy miteny hoe tsy alefa fa zavatra mbola tsy nisy teto ty de mitovy amin'ny zavatra iainantsika hoe mitomany randrana manendriky ny hafa isika eto Madagasikara satria zavatra any amin'ny tany mandrosoany mandeha eto zavatra tiako resahana mahakasika an'izay raha niditra mba saika hiditra tao anatin'ny travaux de commission ny tenanay député tsotra hoa tsy ao anatin'ny commission nyty HCJ ity dia tsy nahazo ny hidy ny trano ary de tena tsy azo natao mihitsy zany hatram'izay raha ny règlement intérieur atsika raha matofoloany jerena dia raha tsika mahafantatra raha mahalala fa afaka manatrika ny travaux de commission ny député rehetra rehefa tonga ao raha tsy hoe nga misy règlement intérieur spécial atao eto mba hafana mijery fa telo manarak'izay izahay tompoko dia ohatry ny fanapahana ohatran'ny fijerevana amin'ny atsipiriany ny lalàna tonga eto amin'ny teny mera-pirenena ny ijerevana ny dossier-n'ireo olona rehetra zay voaenjika fa tsy atao kiambadimbadika tsy atao kihonohono fa aloha zahay mba handinika ny dossier-n'ireo olo reo ny afahana hiampangatra tsy hampangazy tompoko lasy tompoko vavy fa manjary hanatsiny eto rapitso raha afakapitso tsika mianakavy zao mety tsy ho ato anatin'ity efitrano ty tsony de ho tonga indray ny ao manaraka hoe ho alefa sa tsy ho alefa zavatra ohatry zany manahirana ny conscience-nay raha matofoloa sy tsika solombavambahoaka
ka eto a zany de mahita an'izao zavatra zao tsika de efa nisafidy ho tanin'ny repoblika demokratika i Madagasikara raha ny demokrasia eto Madagasikara raha io lalam-panorenantsika amin'ny repoblika fahaefatra io dia misy ny lalàna ny androm-panjakana mpitsara ny androm-panjakana mpanao lalàna ny androm-panjakana mpanao tanteraka raha fahitana an'ity lalàna zay ataotsika amin'izao fotoana zao ty de mahita izahay fa tsy misy ny séparation des pouvoirs aty amin'ny assemblée nationale nonao ny asan'ny exécutif hanenjika olona amin'ny alalan'ny code pénal na lalàna ampikadrana olona ka noho izany ny tenako député tsoa voafidy tany manandrina tompoko dia miala tsiny miala fondro amintsika rehetra fa zaho de tsy hanamany anapa-kevitra tompony andraikitra miteniko aho misaotra tompoko lahy misaotra tompoko vavy zay ny teny nambarany honorable Rafanomezatsoa sy mamboaka Madagasikara voafidy tao amin'ny district ny Manandrina fa taorian'izay dia nandray fitenenana koa ny sy mamboaka Madagasikara voafidy tany Sambava Mamangy Norbert aratsika koa ny fanehoan-keviny manoloana an'izany nangatantanana taloha député ato Mamangy Norbert Sambava avy eo député Roland Vatomandry misaotra betsaka madame Sarapierre député Marco ho antsika jiaby boamavitra miavaka amin'ny député jiaby misaotra nanome fitenenana naka zavatra vesako mikasika le nambavan'ny député namako teo igny mahavy igny mihitsy teny nataony satria efa nagnano 5 taogno izy tato amina teny miava-pirenena ary mbola miampy koa izy amin'izao fotoagna izao ny olana kely fo izy tsy mbola nitsy agnatin'ny groupe parlementaire mandraka itiny an'ity safidinazy manokana zay ny tiako ambava dia ity commission spéciale io commission io tsy mitovy ny commission vetravetra nisy tato amina teny miava-pirenena atsika va voalan'ny député tongato mifidy bureau permanent vita ny fifidianana bureau permanent misy commission marobe eo samy miditra amin'izay tiany tsy natao zany ty commission spéciale ity monsieur honorable samy miditra anatin'ny commission tiany avaka ny safidiny fa i araiky ty tsy natao karazegny i araiky ty dia nampahafantarigny tsara fa isaka ny vondrogny parlementaire mifidy ny olo alefany ao ary ny tsanganany ao agnatiny ao misy olo tegnany GPR misy zahay dikan'izegny tsy mitovy ny commission rehetrarehetra io anaova amiteny hoe andeha hidrika agny tsy nahazo nidriky vakio tsafa commission spéciale ny environnement ny éducation tsy nagnanaovagna izany faharoa am'izay koa ity za eto miteny eto za miteny za draky ny asa tamin'ny feno fihevitra retanay zay ny asa tao agnatin'ny commission ny antony na andany fotoagna lavabe mihitsy ty zavatra ity amin'ny antsipriana za aza tena iangavy atsika ho ajanareo ny fanapahan-kevitra any amin'ny commission satria hitanareo boka avy fa ny asa ary nandanja alanja ambony ambany magneky zay fa nisy ny tsindritsindry sy ny teritery nahazo zay tampagnatanteragna ny asanay nantsogny tao aby ny voakasika an'io nantsogny tao aby ny vavolombelogno jiaby no lanjalanjaigna ambony ambany zagny rehetrarehetra izagny marigny zagny teny nataonao teo zagny rahalahy fa zay kosa tokony teny hoe fiangaviagna naka fa zatra ndeha fitenenagna eky rehefa ho hitanareo eo boka avy eo fiangaviagna sy fitalahoagna ny ataoko mba ajaonareo ny tapaka ny atao anatin'ny commission fa tena voalanjalanja ary ny asa tankitso-potateraka zay tao agnatin'io commission io fa anao tsy niatsika fiviagna commission spéciale io ve tompoko tsy mitovy ny commission jiaby eto za de mitovaka voloko azo anao président Sabotokay raha ny menasy nahazo anao tafa ohatra ny loha fa anao nijoatra amin'ny farany tamin'izany rehetrarehetra izany mba te afitsika i présidentanay io misaotra tompoko lahy misaotra tompoko vavy isaorana ny solombavam-bahoaka ny Sambava zay ny fahitany ny honorable Jack moa ny fahalalany rehetra azy Mamangy Norbert voafidy tao amin'ny district ny Sambava fa nanana ny fahitany azy koa ny solombavam-bahoaka Madagasikara voafidy tany Vatomandry aratsika ihany koa hoe ohatrany ahoana ny fahitany an'ilay ady hevitra teo anivony
anteny miram-pirenena mikasika an'tya fiampangana manoloana ny fitsarana avo tya arahantsika ny faneho-kevitry ny honorable Roland voafidy tao amin'ny district ny Vatomandry. Mandray fitenenana manaraka ny solombavambahoaka ny Vatomandry dia ao koa ny solombavambahoaka ny Ambatondrazaka. Ya, sotra betsaka rahamatofoloha. Ny zavatra mba anontaniako zany amin'ny fanapahan-kevitra goavana ohatra reto rahamatofoloha. Ampy ve ny isantsika amin'ny fandraisana fanapahan-kevitra ray izay. Ary eto aho dia mideranareo amin'ny komision satria na dia sy tagnatin'ny komision fa nampidirina fantako fantan'le marteau et l'enclume manareo miroso matray be miemotra matreny be ary isorako ny fahasahinareo. Ary eto aho dia mitaonantsika anatanteraka ny fanapahan-kevitra an'zareo hoe tsy alefa zay ny hevitra kato, tsy alefa ho tsaray n'olon'io. Sy zay ny marina président, inona moa matoa ry zareo nanapa-kevitra tsy alefa io nandanjalanja ka eto dia manentana antsika député mba anampy endry zareo. Tanao fa fanagnina ry telefoniko anapa-kevitra ny napetraky ny zareo aty amin'ny komision hoe ajanona ny fanenjehana any monsieur Reboza. Sotra betsaka tompoko lahy, sotra betsaka tompoko vavy. Taorina ny sombamboaka ny Vatomandry dia nandray fitenenana ny sombamboaka ny antokotiko Madagasikara. Ny tenako sy ny honorable Anitra Razafy-Manantsoa no nitondra ny fahitana i tiko Madagasikara an'lay rara marihana fa mialohan'ny nidiranay tao anatin'ny efitra fivorina dia efa nivory aloha ny vondrona tiko Madagasikara hoe inona ny fanapa-kevitra raisitsika manoloana satria le atao taratasy efa azo hoe reto ny tatitra dia namaky an'le tatitra zay dia hoe ahoana inona fanapa-kevitra raisitsika dia nanapa-kevitra zany zay hoe zao no raisitsika ary ireto no mandray fitenenana miteny manoloana an'izay mitondra ny hevitry ny avy aty amin'ny vondrona parlementaire tiko Madagasikara makasika antirara fiampangana manoloana ny fitsarana avo ity. Tonga dia alefako misesy lay fandraisam-pitenenana ho an'ny antoko tiko Madagasikara omaly tao anatin'io fivorina azo be sy maro atrehana teny Tsimbazaza io. Ndawary. Ny solombavambahoaka ny Ambatondrazaka député Razara Pierre. Sotra rahamatofoloana me fitenenana solombavambahoaka ny Paris. Ny zavatra ataotsika zao dia manamarina mihitsy an'ilay teniny honorable teo hoe vaovao amin'ny fomba fiasa eto anivony anteny miram-pirenena ity fiampangana ataotsika ity. Saingy zao ny tantara politika kosa tsy vaovao ho atsika eto anivony ny anteny miram-pirenena. Ny toerana no tsy miova fa ny olona dia mifambindimbindy mandalo ao. Atao kaikatso nisy ministra nandimby an'io ministra io. Ry aloha ambony ry koa misy ministra nandimby an'io ministra io. Zany hoe tsika rehetra io zany mandalondalo ao amin'io toerana rehetrarehetra amin'io ministera io avokoa. Natany anatin'ny teteza mity zany. Natao aorian'ny teteza mity zany. Na amin'izao fotoana izao. Misy tsara toerana afaka hiteny hoe omboy fa misy tsara toerana koa hiteny hoe andrasanay amin'ny torona ikisa koa laisa miteny hoe omboy ireo. Mitoerana ny fandimbiasana. Ka raha ohatra ka misy mieritreritra zany amintsika zao na amin'ny mpitondra ankehitriny fa tsy misy pentina mihitsy ary tsy nanao ratsy teto amin'ny firenena dia za misy tena anatitra vato any itroahany zay lazainy fa maloto. Aoka zay tsy nanota tamintsika no hitorabato. Ka fiainana politika ety ataotsika ety sao dia tokony mandinika tsara ihany aloha mieritreritra fa raha ohatra ka
valifaty politika no andraisantsika fanapahan-kevitra misy hadisoana dia ifamaly fahateto zany ny atao raharaha ary sanatry mivava raha mahititsika fa zavatra tsy nety nataon'ny tany aloha ka miverina ankehitriny dia isy teny eky nareo ary teo nanaoko aika tsy nety izy io tsapanareo anko no manao zay vao hitanareo fanakianana azy dia ho very ty firenentsika ty ka mampieritreritra ny tsirairay a tsy sanatry hoe iaro be fahatany an'izay apetraka fa hoe meloka fa ny itsinjovana ny fiarahamonina politika atsika raha pitso raha afaka pitso aleo diniana ambony ambany any aloha tirisolombamboaka namana honorable isany izahay na dia mpanohitra aza mpanohitra aza dia tsy te hiditra ao anatiny zany a lalao zany satria raha apetraka dia tao anatin'ny taona maro no tsy nitantana ny mpanohitra kehitriny afaka ilaza hoe tsara toerana hanome tsiny ny mpitantana na ny teolonany amin'izao fotoan'izao saingy mbola mieritreritra koa ny veriny eo amin'ny fitondrana ka noho izany aleo fiarahamonina tsy misy raorao ny arahana fa sao dia anamamy ny arahana beriberoka nisy arahana topokolasy topokovavy makasitraka raha matofoloha makasitraka nareo honorable isany mazava zany tiana itenenina hoe tsy hiditra amin'io raharaha io zay sora tompo misaotra ny solombavam-bahoaka voafidy tao Ambatondrazaka nanao ny fitenenana mandray fitenenana manaraka ny député Rajafy Manatsoanitra maître Yanitra voafidy tao Antananarivo voalohany. Misaotra madame le président araky ny tenen'ny madame la présidente teo a dia misy déformation professionnelle ave ohatrohatran'izay ihany koa ny tenako rehefa misy zavatra ohatr'izao dia fantatra fahalalana efa misy io ary tsy maintsy ampiarina raha zay ny tanotandalana ny faharoa misy ny procédure arahana tsy hoe procédure zay tiatsika atao io fa misy procédure tsy maintsy arahantsika en la forme zany tonga eto amintsika eto araky ny fombafomba ny aloha dia ny isatsika aloha zany ny zava-dehibe indrindra ampisa avetsika andinika an'ity raharaha ty zay aloha fanontaniana voalohany a ary mila ho jerentsika ny faharoa dia zao au fond ndray zay somary ny safotofoto ny famakina n'le tatitra teo rehefa tena manaraka isika zany a dia dossier anankiroa no fantatra mikasika ny monsieur Reboza zay dossier anankiroa zay a mila mazava tsara hoe le voalohany no nitenenina hoe tsy alefa any amin'ny haute cour de justice le faharoa mbola tsy tonga tapelantananay le tatitra ka lasa misy mifambojobojo le izy a fa mifamadibadika zay aloha zany fa izao ny zavatra tiana itenena madame le président manamafy zay teneny namana député fidèle teo izahay raha tena tokoa tsika anao an'izay resaka ady amin'ny tsy maty manota zay iresaka impunité dia misy olona mieux placé indrindra angambany eto zay tsy nitondra raha ohatra ka ny olona rehetra zay misy pentina zay olona rehetra nitondraka milaza anazy fa tsy nanota tsy nanao nininona fa nety be ny fitantanany tamin'ny ministère rehetra tanomboka tamin'ny teteza mita ka hatramintsika amin'ny teny zao dia mitsangana izy hoe za tena tsy nanao nininona mihitsy fa izahay afaka miteny fa raha ohatra ka resaka impunité sy tsy maty manota ny resantsika eto ny olona rehetra nitatana tamin'ny teteza mita ny olona rehetra nitatana tamin'ny fitondrana teo aloha ary mitatana zao dia olona tokony andala amin'ny haute cour mandalo eto amintsika daola lefa amin'ny haute cour de justice na ny talohan'izay tsy manina zay rehetrarehetra ka misy zavatra tsy mety aleo alefa manao an'izay daola rehefa tafiditra ao anatin'ny tsy tratry ny prescription fa raha ohatra kosa madame le président misy modely eto tena modely ny dadafintsika olona tena tsy nanao nininona fa tena tsy nety tsara ny fitantanany a mieux placé izy teny hoe andao ary ataontsika daholy a
ny olona rehetra alefa tsika eto anatrehany haute cour de justice daholo ny olona rehetrarehetra ny tatana ary zahay tena anisany miteny mihitsy hoe alefazo daholo satria maro be ireo olona reo vitsikely ireo olona mbola mandeha eto amitsika reto raha zao tsika miteny zao ny tiana tenenina dia zao zany raha ohatra zay principe zay resaka impunité resaka ady amin'ny tsy maty manota dia namanareo rehetra zahay isafiden'izay lalana izay alao tsaraina daholo ny olona rehetra zay nanao ny tsy nety teto hatrany farany ambony ka hatramin'ny zay olona ministra rehetra eo zay tafiditra ny compétence ny haute cour de justice fa raha ohatra kosa resaka vengeance politique nitondrana anazy raha resaka vengeance politique dia tsy namanareo amin'izay zahay mazava be le tiana tenenina zany zay zavatra zay ho an'ny rehetra ny lalàna dia aleo andalo daholo ny rehetra satria maro be ny tokony andalo eto fa tsy ray soroana ivalo na fondrobe folo fotsiny sotra tompoko ohatra ny solombavam-bahoaka maître Iantra zay voafidy tao amin'ny boriboritany voalohany Antananarivo zay ny fandraisam-pitenenana nataony ny teo anivony antokotiko Madagasikara fa isany nandray fitenenana ihany koa ary amaranantsika ny fandraisam-pitenenana solombavam-bahoaka ny filohan'ny vondrona parlementaire IRD ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara Paul Bert izay naneo ny mazava-dehibe ny fisian'ilay fitsarana avo saingy namaritra kosa fa manaja ny tapaky ny teo anivon'ny vomiera manokana amin'ny fanapa-kevitra izay noraisiny zany dia lay nanapa-kevitra ny tsy andefa an'ilay totataratasy zany any anivon'ny fitsarana avo arahantsika ny fandraisam-pitenenana nataony solombavam-bahoaka Paul Bert mbola misy handray fitenenana ny président groupe parlementaire IRD député Paul Bert voafidy tao Port Berger manaraka ny député maître Iantra voafidy tao Antananarivo voalohany sotra ramatofoloha iarahantsika mahafantatra fa ny haute cour de justice zany dia voasoratra mazava tsara ao amin'ny constitution ntsika donc zany everiko fa tsy atsika ato amin'ny lapato no remettre en cause ny fisian'izay haute cour de justice zay mazava ny fitsipy-dalao hoe satria anisan'ny nampahantra ity firenena ity dia olom-panjakana ambony tsy ndraindray no manao ny tsy tokony hatao amin'ny na harem-pirenena izay na amin'ny fahefagna eo am-pelatagnany tsy maintsy araka ny procédure satria napetraka ny haute cour de justice mandalo aty amintsika araka ny procédure ny faninjehana reo zay nahavita heloko na heverina fa nahavita heloko amin'ologno ambony eto amin'ny tany sy ny fanjakagna fa eto ramatofoloha mahakasika ity raha ty efa napetraka atsika tamin'ny membre ny commission no nandiniky laligny dia laligny ny mahakasiky ny dossier-ny ity rangaha ity ka izahay ramatofoloha satria zay ny fanapahan-kevitra hitany commission dia hamafisinay fa tsy alefa zany ity dossier-ny reboza ity satria zay no fanapahan-kevitry ny commission nandiniky laligny dia laligny ny fisian'ny haute cour de justice de misy fa anjarantsika eto no mijery hoe ty tokony toizagna ty ny tsy tokony toizagna ary zany ny fahefagna namegny antsika misaotra ramatofoloha taotra ny député Paul Bert président groupe parlementaire IRD nandray ny fitenenana rehefa zay fandraisan'ny solombavam-bahoaka tsiraray anjara fitenenana zay
dia ny roso tamin'ny fanisana ny solombavam-bahoaka satria araky ny voafaritry ny andininy fasivy amin'ny telopolo amin'ny lalàna fehizoro larana 4 tsipika 3 dia mila mahatratra ny atsasa manila ny solombavam-bahoaka vao afaka mandray fanapa-kevitra manoloana ny fiampangana makeny anivon'ny fitsarana avo ka dia natao zay fanisana zay mba apisy ny fanarahana ny lalàna manoloana ny fomba fiasa eo anivon'ny anteny mera-pirenena mba isiny mangarahara tsara ho atsika zay tsy nanatrika na tsy nanaraka ihany koa an'zany fivorina azo ny be sy ny maro atrehana omaly zany dia ho alefatsika ilay fomba fanisana zany hoe nasaina manisa tena tsirairay mihitsy ny solombavam-bahoaka zay tonga mba tsy adiso an'ilay fanisana nasaina nanisa tena tsirairay a dia ino no manamarina ary vo marina fa 7 no isan'ny solombavam-bahoaka tonga nanatrika ny fivorina omaly raha 7 no takina am'izay fahatongavana zay zany arahantsika ny fomba nentina nanisana ny solombavam-bahoaka tonga tao amin'ny fivorina omaly tokolasy toboko vavy a satria moa zany a tsy misy manakolazaina itsony a dia irositsika mifandraisana fanapa-kevitra fa ho fampiarana ny andininy 39 alinéa premier lalàna fehizoro lalàna 2014 043 mifehiny anty anyity fampiangana ity fa ny haute cour de justice dia tsy maintsy atsasa manila ny mpikambana ao amin'ny anteny mera-pirenena ny mandany ny tolo-pe-kevitra mahakasiky zany iny zany le napetraka reo au préalable teo zany hoe sur la forme dia ny atsasa manila mba ho fandaminana ny fotoana dia ataotsika indroa taona ny fandaninana ty fanapa-kevitra ity fa isao ary aloha isao ny isa anamariatsika zany ny isatsika dia angambany hitsangana nisy olombavam-bahoaka manomboka hatrato monsieur le président ny commission dia mitsangana ianao hoe 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 56 57 tsy feno ny isa takina ahafahana mandray fanapa-kevitra am'ty tolo-pe-kevitra ity ka noho izany a am'izany tsy fahafenony isa zany ho fanajana ny andininy fahasivy amby telopolo ny lalàna mahakasika ny haute cour de justice 2014 043 dia tsy afaka mandray fanapa-kevitra zany a ny isany solombavam-bahoaka zay tonga eto ka dia mbola misy moa ny fotoana ato anatin'ny session amin'ny fahafito amby folony volana décembre dia akisaka ahemitra am'izay zany ty satria mbola misy antotantaratasy hafa koa hodinienany am'izay mariana fa tsy maintsy mandray fanapa-kevitra
ny anteny miara-pirenena mandritry n'izao session ordinaire izao a ho fanajana ny lalàna dia manao ny adiditsika atsika dia entanina mba samy ho tonga maro ary mavitrika amin'ny io fotoana io zay a fa tsika olon-dehibe efa samy nandray daholy a an'izay eritreritra rehetra sy ny tranga sy ny tatitra ka miangavy mba ho tonga atsika tompoko amin'io fotoana io andray fanapahan-kevitra dia miato atreto zany a ny fivoritsika rehefa tsy tratra moa zany ny fehitrisa de mazava ho azy fa ravany fivorina makasika an'iny a fiampangana makany amin'ny fitsarana avo iny zany fa miemotra amin'ny fotoana manaraka indray le izy dia rafakapito zany hoe ny fafito amby folo ny ty volana ty zany a no hiverenana handiniana indray a ny makasika an'iny a fiampangana izay mandalo eny anivon'ny anteny miara-pirenena iny fa miresaka teny miara-pirenena ihany a dia amin'ny ty maraina ty o araky ny fanambarako anareo a no mandeha ny adihevitra izay ifanatrehan'ny mpikambana ao anivon'ny gouvernemanta sy ny sombam-bahoaka ny gouvernemanta zay tarihan'ny prime ministre Antsay Christian fametrahana fanontaniana amin'ireo ministra isa-tsokajiny sy isanambaratongany ary fiandrasana ny valiny avy amin'izy ireo ihany koa mikasika an'izay fanontaniana apetraka ny sombam-bahoaka isaky ny departemanta tsirairay avy zay eny amin'ny CCI vato no anaovana an'izay fametraha-panontaniana sy fakana ny valiny avy amin'ny mpikambana eo anivon'ny gouvernemanta izay ary ateza ritiny io satria mandeha mivantana ihany koa io amin'ny aina manjery-panjakana maromaro ny sombam-bahoaka tonga rehefa ao anatin'ny vanim-potoana ny fametraha-panontaniana amin'ny gouvernemanta ohatran'izao lavalava zany a ny adihevitra mandrakalina mihitsy anasana anareo ny fanarahana an'izany a mba ahenonareo a ny fanontaniana apetraky ny sombam-bahoaka sy ny valiny avy amin'ny reto fa ifana mpanatateraka ireto dia anasanantsika zany ny fanarahana an'izay amaranako ny fandaratsika amin'ity maraina ity a satria nahopatsika mikasika ny anteny miara-pirenena mihitsy le izy amin'ny akapobeany a dia nisy ihany koa zany tao anatin'io fivorina io a fangataha-pitenenana nataony teo anivon'ny voamierany fitaterana zany ny sombam-bahoaka ny Madagasikara vito fianaratsoa voalohany a ny sombam-bahoaka Rajoelina 7 no nangataka an'izay fandraisam-pitenenana izay omaly mba ahafahana mampita nylay vaovao mahakasika ny sehitry ny fitaterana anabakabaka moa izy ty zany mazava ho azy fa mandritra ny fionana amin'ireo mpikambana ao anivon'ny gouvernemanta dia azo ny sombam-bahoaka atao tsara zany mbola manamafy an'izay mametraka fanontaniana manoloana an'ireo fahefana mpanatateraka reo mahakasika nyty sehatra ity fa arahantsika aloha lay fandraisam-pitenenana satria nangataka izy fananganana vomiera hanao fanadiadina makasika ny raharaha io a zay zany a no antony nandraisam-pitenenana arahantsika ny fanazavana entin'ny sombam-bahoaka Madagasikara vita ny fianaratsoa Rajoelina 7 zay folohan'ny vomiera ny fitaterana eo anivon'ny anteny miara-pirenena commission transport député Seta Rajoelina omenanao ny fitenenana misaotra ramatofilo tao anatin'izay fivorina maromaro natreatsika izay dia maromaro ireo mpiaramombo natoka amin'ny Air Madagasikara no tonga nanatona ny commission ny transport momba ny fifanarahana zay nisy teo amin'ny firenena malagasy sy ny ravinala airport ary ny zavatra tsapa sy hita dia voailikilika reo orinasan'ny fanjakana malagasy ao anatin'izany fifanarahana izany ny Sofitrans sy ny Adema sy ny namany dia
mangataka izahay eo anivon'ny commission ny anaovana enquête parlementaire mba hafahana manazava tsara hoe inona marina ny zava-misy a tao anatin'izany a fifandraiketam-barotra izany. Sotra tompoko. Zay ny makasika niny fandraisam-pitenenana nataony filohan'ny vomiera ny fitaterana eo anivon'ny anteny mera-pirenena iny a. Ary zay ihany koa no namarana ny ataontsika hoe fampitatsika makasika ny fivoriana zay natao maly a teny Atsimbazaza. Ny fivoriana zao maraina zao dia eny amin'ny CCI Vato, tsindriko ihany zay a, ho atsika zay anatrika satria fivoriana azony be sy ny maro atrehana ilay fametraha-panontaniana amin'ny mpikambana eo anivon'ny gouvernemanta tarin'ny prime ministre lehibe ny gouvernemanta Tsay Christian dia azony be sy ny maro atrehana io afaka manatrika nareo ery arinary dia miaino ny fandehan'ilay adihevitra ifanaovan'ny solombamboaka sy ny ministra ary ny prime ministre eo zany a ianareo rehetra. Maro ny zavatra ilambaliny fanontaniana ilambaliny eo anivon'ny gouvernemanta amin'izao fotoana zao ary izy ty moa raha ny marina tokony efa tamin'ny faharoa amin'ny volana oktobra no natao fa na faharoa amin'ny volana desambra azafady no tokony natao fa na emotra taty amin'ny 15 volana. Io moa dia efa haitsika hoe inona ny antony zay e satria nisy fifidianana teo a dia ohatran'ny nodikodina zany le fahefanam-panatanteraka hiatrika an'ilay solombavambahoaka manoloana an'izay satria fantany fa betsaka ny fantaniana manitikitika ny solombavambahoaka ary mialohan'ny fifidianana nisy in'izay dia mety hoe hafahafa amin'zareo ny fipetrany dia ny elan'ilany aloha le izy hoe akisao. Ary io moa dia zavatra efa tapaka tao anatina lahadinika mihitsy lay hoe faharoa amin'ny volana desambra saingy ny tsindrina mainty be fotsiny amin'izao le izy tonga dia hoe kisaka any amin'ny 15 volana desambra io tsy nisy fantaniana hoe fanovana an'ilay lahadinika fa tonga dia nalatsaka teo fotsiny le izy zany. Tamin'ny andro nanaovana ny fantaniana ny teti-bolam-panjakana no nanaovana an'izay fanovan'izay. Misy tsetsetsatsiaritra mba zavatra tsikaritra ihany izy ty efa nisy taratasy fanamafisana nataony ny filohan'ny anteny mera-pirenena mahakasika ny fampiasana n'ilay saina kely amin'ny fiarany solombavambahoaka lay kokarda zany. Efa nisy taratasy mihitsy zany nalefany tamin'izay fampahafantarana ny solombavambahoaka tsirairay zany hoe ampahafantarana reo fa ny solombavambahoaka no misitraka ny fampiasana n'iny saina kely amin'ny fiara iny. Ny zavatra tsikaritra amin'izao fotoana zao dia betsaka ny fiara izay misy an'ireny saina reny zany nefa tsy manam-pahefana tokony hampiasa n'ilay saina no mitondra n'le fiara. Raha ohatra atsika mijery eo anivon'ny fitandronan'ny fandriampahalemana dia ny fiaran'ireo manam-boninahitra jeneraly dia misy sarina saina miaraka amin'ilay kitana grade n'ilay manam-boninahitra jeneraly. Fa rehefa tsy ao anatin'iny fiara iny lay manam-boninahitra jeneraly dia misarona iny saina kely iny. Jereo fa misarona iny rehefa tsy ao izy, rehefa tsy ao anatin'le fiara izy zany dia saromana, misy foniny zany le saina misy an'le grade iny dia misarona. Zany hoe ny mpitandro filaminana dia manaja tsara mihitsy an'ilay fitsipifehezana manoloana amin'ny fampiasana n'iny saina iny. Za tsy isan'le mampiasa saina amin'ny fiara, za tsy mampiasa an'io mihitsy raha ohatra ka mahita fiara oetina dia aza mietrehitra hoe isan'iny saina kely iny eo aloha efa zay efa teniko efa hatramin'izay dia tsy mampiasa an'iny tsy miditra amin'izay zany fa misy namana solombavambahoaka mampiasa an'le izy ary za tsy manakana ny ampiasana an'le izy fa mety le izy zany satria omeny ny lalàna ampiasa an'izay le solombavambahoaka hoe ny fiaran'ny solombavambahoaka dia afaka asiana n'ilay saina kely iny amatarana fa solombavambahoaka ny ao anatin'iny zany. Ny an'ny solombavambahoaka dia jereo fa boribory le izy ary misy laharana zay zany le tena izy aminy fa misy solombavambahoaka mampiasa n'ilay efajoro zany fa lay tena marina zany ny an'ny solombavambahoaka fanovana natao boribory ary nisy petadrindrina mihitsy nanamafisana an'io tamin'ny voananomboka amin'ny fivorianay teo anivony anteny mera-pirenena nampafantatra solombavambahoaka hoe ny antsika solombavambahoaka dia boribory fa ny an'ny ministra no efajoro zany. Dia izay zavatra zay rehefa jerenao ny zava-misy dia tsy voahaja zany io. Ny sasany misy taratasy zany mipetraka eo fiara tsy hainao izy iny mitondra ny fiara misy sarina saina amin'ny taratasy iny. Zay zany zavatra misy ohatranao tokolan zay no mipetraka eo. Entina itenena zany hoe tokony ajaina ihany lay fitsipika ary ny fanajana an'izay fitsipika zay zany dia manome asina n'ilay androm-panjakana misy atsika solombavambahoaka. Ary zavatra io zany dia tokony anjaran'ny solombavambahoaka mihitsy no mametraka rehefa ao anaty fiara lay solombavambahoaka
de mipetraka lay saina kely zany fa rehefa tsy ao anaty fiara lay solombamboaka de tokony afaka mondriky ny saina kely iny a satria izy iny zavatra plastika misy tongony misy tahony vy de afaka aondrika le izy zany mba tsy hipotra le saina na afaka atao koa saromana izy iny rehefa tsy eo zany le solombamboaka fa raha zany de lasa fanjakany barony ato amitsika ka na zavatra tsotra kely zao aza ny manaja sy manaraka an'izy de lasa miendrika fanapara-pahefana zany zavatra zany la ohatra zany de tokony miainga avy amin'ny solombamboaka tsiraray manaja ny fitsipodalao manoloana ny fampiasantsika aniny saina kely iny fa misy manko ny manararoatra an'le izy zany tsisy idirany amin'ny resaka solombamboaka mihitsy nefa dia mametraka saina eo amin'ny fiara izy ary fantatra hoe ity fiara ty tsy fiarana ministra ity fiara ty raha ny tokotokony zany de hoe fiarana solombamboaka de zay zavatra zay lay mahatonga n'lay anaovantsika n'zay resaka zay zany hoe mba tsy hampiasan'ny olona hafa be fahatany an'lay saina zany dia mila ajaina le fampiasana anazy ny solombamboaka tompoko dia misy laharana zany io ny tena marina ary tokony miezaka ny solombamboaka zany mampiasa an'lay saina misy laharana zany hoe saina boribory de misy ny laharana ao anatin'ny anteny miara-pirenena raha ny ana zany zao ohatra raha ny hoe ny saina tokony ampiasaiko zany za mampiasa anazy dia laharana 330 zay zany fa za moa zany tsy mampiasa ka raha misy mampiasa an'zany hoe saina kely boribory misy laharana 330 de mpisantoka izy zay azonareo atao mihitsy manambotra azy satria mpisantoka izy satria za tsy mampiasa noho izany tsy tokony misy laharana 330 zany mandendehany fa jereo tsara fa ny solombamboaka misy laharana daholo izy zany afatsireo zay mbola mampiasa efajoro zany misy solombamboaka mbola mampiasa an'le efajoro fa tsy mampiasa an'le boribory noho izany tokony manaraka an'le fitsipy daholo zany le solombamboaka boribory ny solombamboaka dia misy ny laharana eo zany de rehefa tsy ao anatin'le solombamboaka de tokony miondrika ny zavatra iny ohatr'izay koa ny any ministra rehefa tsy ao anatin'le fiara koa le ministra zany ny vadina ministra tompoko tsy ministra ny zanaka ministra tsy ministra ny fianakaviany ministra tsy ministra noho izany tokony misarona le saina zany nandray ny soferan'ny ministra fotsiny no mandeha eny de eny le saina satria tsy te ho voasakana izy ohatr'izay koa ny aty am'lay solombamboaka lay mpamily fotsiny mandeha de tsy te ho voasaka dia arangaranga le saina fa tokony miondrika iny na olona tsisy ifandraisany na assistant hita sy tsikaritra zany assistant ana solombambahoaka de mampiasa saina koa izy ohatrany hoe izy koa zany noho ny fidin'ny olona solombambahoaka koa izy tsy izy le solombambahoaka noho zany tokony manady zany hoe ny solombambahoaka no mampiasa an'iny dia mitovy am'izay tsy hoe rehefa mpiambina n'lay generaly ianao de asianao saina koa ny fiaranao asianao kitana koa ry am'le fiaranao zany ohatra hoe na hoe mpamily n'lay generaly ianao de rehefa tsy ao le generaly de esorinao le saron'le saina kely iny misy an'le gradin'le général tsy asanao an'zany ny mpamilina generaly anankiray na eo anivon'ny polisy na eo anivon'ny miaramila na eo anivon'ny zantara tsy sanao an'zany izy fa manaja tsara an'zay fi tsy mpifehezan'zay zareo dia tokony mba ho hita aty manambonahitra sivily koa zany ny fanajana ohatrany ataon'ireo manambonahitra eo anivon'ny fitandrona ny fandripalemana manaja tsara ny fitsipodalao manoloana ny fampiasana an'ireny zavatra ireny makasitraka atsika rehetra topokolasy tompoko avy nanaraka ny fandarantsika teto ary dia mamerina foana ny fanasanatsika anaraka ny adihevitra eo anivony ateny miara-pirenena am'ty tontolo andro ty satria lava eo io adihevitra iarahana amin'ny fahefana mpanatateraka io raha hoetiko anareo rapitso zany ny fizotran'io adihevitra io arakaraky lay raha ohatra ka azahoantsika valim-panontaniana matetika moa zavatra misy tsy voavalin'le fahefana mpanatateraka le fanontaniana satria betsaka le fanontaniana de alefan'zareo antaratasy le valiny zay isan'ny manahirana fa io moa zany arakaraky mifangatana petraka eo ampitarika fivorina hoe mba tokony mipetraka le fanontaniana de mamaly ny gouvernemanta mipetraka fanontaniana de mamaly ny gouvernemanta fa io fandaminana io ka raha ohatra ka zay no mitranga de mahazo valiny antsika fa raha zay no mitranga dia mety tsy mahazo valiny antsika fa na zany tsany ho resantsika rapitso manodidina an'zay fifanatrehan'ny fahefana mpanatateraka sy ny fahefana mpanao lalàna androany eny amin'ny CCI eny Ivato zay samby ho ten'Andriamanitra veloma tompoko